Manana olana momba ny fitiavana ve ianao? Fanambadiana, zanaka, olan'ny mpivady, resaka momba ny asa aman-draharaha, vola, fahasalamana, fianarana, olana eny amin'ny fitsarana, any am-pita? Ravao ny olanao. Afaka manampy anao i Maître Mahesh, astrologue indien, mahay sy malaza maneran-tany. Mijery amin'ny alalan'ny tanana sy ny tarehy, milaza aminao ny lasa, ny ankehitriny ary ny hoavy. Manam-pahaizana manokana amin'ny fanafahana ody ratsy, mosavy, sy ny sisa. Azo antoka 100%. Afaka miteny malagasy, frantsay, anglisy ary indianina. Consultation 5000 ariary. Antso tokana no hanova ny fiainanao. Antsoy ny 0 32 74 718 04, 0 38 27 165 49, 0 33 94 174 41. Maître Mahesh, 0 32 74 718 04, 0 38 27 165 49, 0 33 94 174 41. Adiresy: Tanambao 5, 80 metatra mitsofoka amin'ny lalam-pasika eo akaikin'ny Telonorefy, vavahady mainty eo ankavian-dalana.